Lambeaufort, Antsiva Radio. Fiftana nefampala lambovo eto amin'ny radio Antsiva no rosona tomboky lasy tomboky vavy ho mena onovy tany reo aloateny tsy mbola misokatra ny tsena vavao etsy biorit kiambolana no ny varotra morondalana ireo izay azo ny toerana ny famoronan-dahatsoratra momba ny oabolana aleo misoroka toy izay mitsabo no anisana nahirana ireo mpiadina BBC tamin'ny taranja malagasy tamin'ny nandritra ny fanokafana izany fanadinana nandritra ny fanomboana izay fanadinana izay mamaly ny fanakianana azy kosa ny ministry ny fitsarana momba ny tany etsy antanandrano ko tsy atao sakana ho an'ny mpino silamo mpanala fanadinana kosa ny andro tsy fiansana rampitso hoy ireo mpino silamo Alatsinainy 25 volana Jolay taona 2022 manatitra ny araba tomokolasy tomokovavy ary manasantsika ampanajana hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany ny namana tojo randrery malala no mikirakira ny lafiny teknika katia randrery nirina azatina randrery misaina no anolotra ny fampalalam-baovao ny lafim-baovao makasika ny fanadinana BBC izay nanomboka tamin'ny tendron'ity no anokafantsika ny vaovao Anisany nanahirana ireo mpiadina tamin'ny lazadina malagasy izay nanomboana ny fanadinana BBC ny maraina teo ny famoronan-dahatsoratra fomba fiteny nasainy no hitany ireo mpiadina ny hoe aleo misoroka toy izay mitsabo lahatsoratra nasaina ny fakafakain'ireo mpiadina kosa ny tsy tokony anomezany mpitondra vahana intsony ny mpanjanaka amin'ny endriny vaovao ilaina ny fanazavan-tsaina ataon'ny mpitondra sy ny olom-boafidy hoy ity lahatsoratra ity amin'ny ankapobeny dia tafiditra tao anatin'ny fandaharam-pianarana avokoa ireo nanadinana tamin'izay taranja malagasy ny maraina teo izay hoy ireo mpiadina nanaovana fanadihadiana raha ntsika takso famoronan-dahatsoratra zao le aleo misoroka toy izay mitsabo dia ny hoe oabolana hoe toy izana tsy misy mafiky salaitra ny zoto Zay ny tititra Jio ihany le izy Momba n'le hoe Mikasa zany hoe mila mpitondra satria misy ny tsy fa matorana sy ohatraohatra zao leny izy de hoe nizatra mikasa mbola zatra hoe mbola taritina sy atory hevitra sy ohatrazany tafiditra mihitsy ny zavatra nianarana Le zany par rapport amin'ny sujet fa nitraitena dia moramora ihany hoe tena malalaka be mihitsy ny fotoana satria za manokana aloha navita lolo ihany satria le izy somary moramora ihany toy le nahanna retraretra tany am-pianarana ihany ny zavatra voaka tany dia misy sarotsarotra kely ohatra ny famoronan-dahatsoratra zao sarotsarotra kely tamina le izy de amin'la famelabelarana le izy mihitsy misy zavatra tsy ampy foana anaty le izy mizavatra tsy mety haiko mihitsy de zay le resaka aleo misoroka to izay mitsabo de manontaniana hoe manome ohatra roa anamahainana an'izay aleo misoroka to izay mitsabo zay ie mora ihany fa dia amin'ny famoronan-dahatsoratra ny somary sarotra ale izy mamorona mame hevitra momba n'le oabolana hoe le misoroka toy izay mitsabo dia mame ohatra anankiroa dia iny ny hitako sarotrarotra ie misy tafiditra ny ana ohatra mahakasika ny fisoroana ny COVID-19 fo nataoko araka izany dia ny taranja malagasy no nanomboana izay fanadinana BBC izay ny maraina teo ho an'ny tolakandro kosa dia ny science de la vie et de la terre no hoatrehan'ireo mpiadina amin'izay fanadinana mpanjakana BBC izay raha nitetsy amin'ny lycée Jean Joseph Rabearville dia misy 7 amby 8 ireo mpiadina tsy tonga niatrika ny fanadinana tamin'ny fanomboana izay fanadinana izay raha toka raika amin'ny 37 arivo ireo mpiadina
sokadina voasoratra anarana ho an'ny sokajy asy be misy hatrany ireo mpiadina ny manadio ny convocation hasaingy miezaka mamahatra any izay olana izay ireo tompony andraikitra manazava mahakasika izay ramatoa oly rakoto malala rabarson chef du centre etsy amin'ny lycée jean joseph rabearvelo teto amin'ny lycée rabearvelo aloha centre de décrit ny androany anoka tamin'ny dimy sasany ora maraina zany de efa nalaina ny lazadina tetsy amin'ny polisy ny premier arrondissement tomaveto amin'ny serabearvelo aminyneny zay nanomboka nanao ny debalage vita ny debalage dia mipetrapetraka daholo dispatchinna rehetra amin'ny fitora sasany maneny ny lakolosy mandeha ny fiantsomanarana amin'ny valo ora tsy diso nanomboka ny épreuve zany épreuve voalohana dia ny malagasy moa zany izao marainy izao ny mpiadina misa eo amiraika amin'ny telopolo sy efatra sirivo miadina eto amin'ny centre lycée rabearvelo sara sokajy anankiroa ireo sokajy asa ny sokajy be sokajy a misy eo amin'ny dimy ampolo sy roanjato sirivo ary ny be araiky amin'ny valopolo amin'ny zato dia tsy tonga tamin'ireo mpiadina ireo zany ny totaly fito amin'ny valopolo dia ny sokajy ny fitoerany fitopolo tao amin'ny sokajy a dia ny efatra ambin'ny folo tao amin'ny sokajy be izay aloha zany raha mitapany maraina zao no lazaina dia azo atao hoe raha fehezina nandeha ary nizotra ara-dalàna tsy misy ny olana teto amin'ny centre lycée rabearvelo tsy misy ny mpianatra tara misy any manadiny atao hoe taratasy fiantsoana sy ny carte d'identité fa zay moa efa miomana any amin'izany efa misy ny servisy miandraikitra an'izay zany fa ny zava-dehibe dia hoe miatrika fanadinana mpitoniana ny mpiadina zany fanarana ny fepetra ara-pahasalamana dia efa mipetraka isaky ny tsy tokotoko isaky ny coin zany ny DLM dia efa alohan'ny tamin'ny maraina zao alohan'ny idirana atao amin'ny fitrano fiadinana dia efa tsy maintsy manasa tanana zany ny ankizy amin'ny rano savony rehefa mivoaka ihany ko andeha amonjy ny toalety natahaka an'izany dia manasa tanana ihany koa amin'ny rano savony amin'ny fidiranao manaja ny fenitra ara-pahasalamana zany zay satria tsika mbola ao anatin'ny amena ara-pahasalamana amin'izao vaninandro izao zany itoetrany kosa ny izay fanadinana BPC izay fa tsy misy fiatoana na dia andro voatondro tsy fiasana aza ny rahampitso hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena izay tonga ny atrika ny fanomboan'ny fanadinana BPC tetsy amin'ny LMA pifoloany maraina teo ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana trany kosa no anatanterahana izay fanadinam-panjakana izay hoy ny ministra ny fanabeazam-pirenena ramatoa saondrarymalala Marie Michel raha ntsika takisao ny fanazavana voalohany indrindra aloha dia rabaina antsika rehetra fa tanteraka ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana azahoan'ireo zanantsika BPC androany araka ny hitantsika moa zany dia manomboka androany sivy ambin'ny folo jolay iraika ambin'ny folo sy roa arivo mandritra ny efatr'andro miraisina daholo nyfepetra ahafahana manatanteraka an'izany ao anatin'ny fiatrehana ny valanaretina COVID-19 ary hitantsika fa tonga rapitaona daholo ny ankizy manomboka amin'ny valo ny fahalazadina voalohany dia mifarana amin'iraika ambin'ny folo zany androany dia irariana moa izy ireo atanteraka an'izany hatramin'ny farany araka ny fanambara moa zany dia andro lehibe zany dingana lehibe amin'ny fiainana ankizy ny fanatanterahana nyty fanadinam-panjakana ity ka isika dia ministera ny fanabeazam-pirenena dia miray fo miray ina amin'ireo vahoaka silamo izay mankalaza amin'izany idada zany rapitso ka irarintsika ny ankizy atanteraka hatrany ny fanadinam-panjakana ao anatin'izany fa voatazona tanteraka ny tetiandro anatanterahana na izany fanadinam-panjakana izany tany miezaka hatrany satria fitaina daholo aloha zany ireo dingana rehetra afahana zany manatanteraka ny fanadinam-panjakana efa misy fomba fiasa efa petraka foana hatramin'izay ka raha ntsika daholo izay pekady ahafahana mandamina azy izay fa iezaka hatrany zany mpiara-miasa rehetra ry isorana azy ireo amin'ny fiatrehana an'izany adidy zany izy io zany dia mitserinandro ty any dia efa manomboka amin'ny fitsarany fa tsy maintsy misy fandaminana satria ohatra tsy maintsy manao brassage na copie isaky ny centre mba tsy hafahana zany mifantatra hoe avy aiza ohatra ilay mpianatra ao anatin'le centre mba izy tanteraka zany ny fanadiovana sy ny fitoviana tanteraka zany ao anatin'ny fitsarana an'ireo taratasy mpanadina
Atsiato sakana ny jangireo pilosonamo iatrika ny fanadinana BPC ny fisiny andro natokana mariana ny 20 Jolay 2022 arivo nany fetin'ny El Ould Adha raha nambatra ny tompona andraikitra ny ivotoera mpampianarana ho an'ny pilosonamo etsy atao madinika afaka manao ny fahatsiarovana eny amin'ny ivotoera mpanadinana misy azy ireo ny pilosonamo raha ny fanazavana etsy ny tompona andraikitra ity sharana toy izao azy ny fanazavana mikasika an'izay fandraisam-peo ny Ali Azanina Miss Andrew B miavaka amin'ny andro rehetra dia fanao Eid al-Adha nazay fifitezana teo Islam amin'ny andro fafolo ny volamasina dia al-Hajj ka izy dia takany santana ihany misy zany indraindray misy mialoha misy sasany afara kely fa tsy midika asiana hoe olana eo amin'ny teo Islam ato aminay zao ty agnisany misy mpianatra eo amin'ny valo eo mandray fanadinana BPC ary mirary ho an'izay rehetra mba ho afaka soamantsara magneran'ny Madagasikara indrindra fa ny zanaka malagasy satria mba horeharehany Madagasikara rehefa avy eo fa zany tsy midika hoe ka rehefa misy fety dia no ajano ny fianarana satria no zahayntsika tsara fa ny fianarana io no tena lova tsara indrindra ny fahalalàna tena lova tsara indrindra ka fety zany fety mandalo fotsiny dia afaka mipetraka zao agnatin'ny salle de classe any na amin'ny toerana misy azy any dia no masara fandroany dia fety n'andriamanitra fa tsy azo atao mihitsy zany hoe fanatanaka anteraka satria andro ny ideny zany tsy tonga tamin'ny fanatrehana iny mahakasika ny fanadinana tsy azo atao zay zavatra zay fa manatrika ny mpianatra fa misy ko atao dia androany dia andro ny idy zay fotsiny ohatra hoe ilay namana zay nahita volana ana hoe nahita tsinam-bola agnatamin'ny taloha zany dia rapitso talata faharoapolo ny volana jolay ndro idiny zareo ary ankasitrahana aloha navita didiny zay fa ho an'izay tsy nahita volana tamin'ny niaraka tamin'ireo kosa dia amin'ny alarobe ho avy zao faraiky amby roapolo volana jolay raiky amby roapolo sy arivo dia ny Eid al-Adha izay fetezany pinsolamo zava-dehibe ho an'ny pilosolamo fa ny fanamariana ny izay Eid al-Adha izay sharan'ny fanampanazavana hatrany arahantsika tahaka izao ny tena mahazava-dehibe azy dia ny fahavitana didy ny andraikitra zay napetrak'andriamanitra ho an'ny mpino zay iaran-didy nagnatanteraka fivanana masina any Lameka fa atsika maraka nambarako teo tsika tsy any fa afaka magnatanteraka foana satria zay dia beko na koa hoe zavatra tsara voarava amin'andriamanitra izy io iza no nagnarahantsika io sorodalana io I mpaminany Abrahama mpaminany Abrahama dia fantany besiny maro na amin'ny kristiana na amin'ny pinsolamo dia mahafantatra azy tsara izy dia ny olo voalohany nanao sorona ny zanany teo amin'ny tany zany tranomasina zany mba fanakakezan'andriamanitra zany hoe mety misy fahamasamy hafa any kely fotsiny amintsika sy aminareo hoe aminay dia zanaka anazy Ismaely ary za tsy diso aminareo dia Ishaka raha tsy diso hoe natao sorona fa samy nabi Ibrahim zany na hoe mpaminany Ibrahima nanaovagna azy dia hitantsika angamba fa misy mahasamihafa azy kely amin'ny volamasina ramadany sy amin'ny fahafolo ny Dhilhajj hoe ny anankiray dia fahafolo no ifetezana anaovagna idy dia anankiray dia voalohany ny volana Shawwal zany hoe fahavitana volamasina ramadany ny antony dia ny volana masina Dhilhajj dia voalohany matomboka amin'ilay premier ka hatramin'ny fahafolonao dia iontsona hoe no fanatanterahana fivanana masina any Lameka zany dia io fahafolo io amin'izay ndro manambara fa ino fety izay tokony ho ataony mpino satria taminio zany navitana iza nabi Ibrahima na mpaminany Ibrahama sorona lehibe ary fandreseny tamin'ny satana le voahozona tamin'izany fotoana ka fety zany izy io ho an'ny pinsolamo zay no nahaleo nandresiny fakapanahy nahaleo nandresiny fanirindratsiny nandritra ny folo andro izay nitsahy fanilanja sorabavety mitaky ny fanesorana ny komite pokotany kosa ireo mponina etsy amin'ny fokotany andraharo ny maraina teo ny fikasana mindra anaty tanàna ny toerana afakany mponina randro manamorona ny lalana tsy ny fampiresy tsy ny fampirana noho ny tarika izay fatezeran'ny mponina izay raha ny vaovao vorain'ny mponina dia olontsotra tompon'ny trano manakaiky ity pompy ity no nangataka atao amin'ny fokotany amin'ny tokony mindrana izany ka izy ireo no miantoka ny lany amin'izany tsy nanaiky izany nefa ireo mponina toy izao ny fanazavan'ny solotenany mponina etsy amin'ny fokotany andraharo ho anay fa fokony olona zany natonga anay nanao an'le fihetsiketsehana maraina io a nanao an'le banderole dia misy zavatra didijadona be ataon'le komity tokontany
wasurna ni borna fontaine ni anay eto ty amoron-dalana ty ao afindariana tontrano ery amin'ny akaiky vasa ery amin'ny kanala be de tsy manaiky le olona satria rehefa miakatra io zany a de sahirana le olona matsaka eo voaloha zay faharoa le izy a raha misy any fanapa-kevitra ataony ohatra zay a tokony mba namory fokon'olona izy a de mba nanontany hevitra fokon'olona fa tonga de tombontsoan'olo tokana zay tsy mipetraka eto akory le olona fa tompony trano akaiky ny paopy io fotsiny nonona rahana de hoe tsy maintsy afindra le paopy de fa tonga de fanatsangana nyrindrina sa ka hitanao ampanifaigny io ampanifaigny io trano be io ampanifany le tompony de tsy manaiky zany le olona mpanofa fa asorona ny paopy satria rehefa eo zany de be olona milahatra be eto amin'nyorony arabe eto de manimbanimba azyny le mpanofatrano io manimbanimba azyny le tsy fantatro société angamba ny andray an'io tsy voatamin'ny zoma manomboka tamin'ny zoma izy nefa nanangana andreo fa nefa nitondra materiel sy nanangana andreo reo tamboalaatra ireo rindrina le tombo zany raha ohatra ampiletraboky tany mba niantony fokon'olona hoe anamboatra zavatra de tokony mba niainy ny fotodravitrasany atrika nefa niatsina sy ny président vidiny efa tetro foana zay efa tamin'ny lelefan firiny efa tetro findra fotsiny amin'izay na zay tsy manaiky an'izany adidijadona no andraisan'ireo mponina izao fanapa-kevitry ny fokontany izao satria tsy mba naka ny hevitry ny mponina akory izy ireo nandritra ny fahatongavana mpanao gazety teny an-toerana moa de nidy ny abrompokontany andraharo ny fisin'ny fionana teo amin'ny fokontany sy ny solotenany fokon'olona manoloana ity atranga ity no antony nampikatona izay bropokontany izay raha ny vaovao voaray teny an-toerana raha ny fanampanazavana nomenyireo mponina rahantsika takizao toy aho zany a de rehefa nahita n'le olona nytangorona be teo le tompon'ny mpitrano fotsifotsy ity de izy indray no avoava be hoe soan'ny fokon'olona hono no ataony namboarina hono io ampiakarina hono le basin de asiana fefikely de ohatrany koa ny paopy efabarena fotsiny zany le paopy a fa ho afindratsy ny varavarana zay zany aloha le momba n'le paopy afindra fotsiny zany le varavarana fa le raha matoa zany defa nahitan'le fokon'olona bebebe de nidiany izy aloha e de hoe afindra naninona anarana nazany projet zany tokony mba nyresaka tamin'le fokon'olona hoe anao zavatretra ary raha olona fa inona mba hoana ny eritreritra reo fokon'olona mba ataoko amin'izao ty zavatra ity fa iy sady tsy mipetraka eto tsy miantso fokon'olona za fa tonga de napakevitra sy nyle komite le komite tokontany a tokony asorona satria zao voalohany ianao raha iaman-dreny a tokony avahoaka ianao de tsy tokony anao zay de tianao atao ianao a fa ny vahoaka ny fanjakany anazy ny io e de maninona tsy mba nanontany ny hevitry le fokon'olona fa tonga de miaraka nanapaka tamin'le tompony ty taonyity fotsiny hoe afindro de afindra de efa mamitaraina ny olona zany a sy le tompon'le tany de zao valoraina hitanao hoe tinona raha olona da intsy akenay fa tsy mikendry ny fampandrosoanany tanàna kosa ireo mpanolotsaina maro anisy eo anivon'ny kommune Antananarivo renivohitra fa miezaka manakana ny fanatanterana ny velorano'ny ben'ny tanàna araka ny nambarany lehiben'ny kabineta ny filankevitra munisipaly iray tamin'ireo délibération maherin'ny 50 nandalo fandiniana nandritry ny fivoriana ihany no nankatoavin'izy ireo raha ny fanazavana ankehitriny dia mikonokonona fanesorona ny filohan'ny filankevitry ny tanàna indray ireo mpamonolotsaina maro anisy ankoatr'izay dia intelo ny sesy izy ireo no tsy tonga nanatrika ny fivoriana raha ny fanazavana raha misy ny fampiantsoana fivoriana dia tsy miditra ao anatin'ny efitrano ireo maro anisa afa mijanona ety ivelany mihainoainy fotsiny ihany andriamatoa artina rahafamantanantsoa lehiben'ny kabinetra eo anivon'ny filankevitra munisipaly amin'ny kommune Antananarivo renivohitra no miresaka toy izao hateo ny fandraisam-peon'ny aingo malala Natalia zavatra misy ato izao ny fanakorotanana mitanjona tato hatramin'izay dia izao voalohany anakiretiny koa bisingotra ato développement tsy manaiky amin'ny zavatra ataontsika hoe
tateraka ny fina dia ataon'ny timbo ny exécutif atao ny faro fanisorana monsieur le maire efa nisy zany tato ahoana ny fikolokolonana anisorana ben'ny tanàna natao zany tato nikolokolona tato anatin'ny tato zany andao isorona ben'ny tanàna satria majorité mety majoritaire izy tsy vita zany tsy tateraka zany vita ndray iny ndao isorona ndray propermanant mitady ny fomba rehetrarehetra ahoana ny fomba nisorana an'io ndao isorona propermanant atramintsika farany zao dia fanisorana amin'ny pcm ny mamaky tadavana amin'ny hevitra rehetrarehetra tadavana an'ity tadavana andry itsokoloana andry andasorana varavarana hoe inona daholy a zavatra afatsika mamely an'ity efa nisy ary jugement tamin'ny jugement fahatsinga moa nizay tao amin'ity a tadavana amin'ny amboamboarina anity hoe andao vao dasina divert ahafahana mampiditra makitika ny réglement intérieur ahafahana manala azy fa résulté io tamin'izany tamin'ny 22 mars izay ngambany fa tamin'ny lakamisy teo indray valy indray ny fitoriana nataon'ny reo valamboropolo reo hoe anafoana sy ampiatona le 14 juin le tsinatriany satria netreny hoe raha vo anile io na hoe suspend io dommage gain de cause netreny izy fa hoe lele absenceny trois fois zany a nity absent izy sa motif trois fois lalàna nefany de mandrara zany ary tsy mamela zany fa zay olona tsy tonga manaky fivoriny telo misesy sa motif dia manala teny anoizy antsika ny fampianaram-baovao kosa dia mbola nanohy ny asa fivarotana amoron-dalana ny ankamaroan'ireo ampivarotra etsy beo risika raha nihitany maraina teo tsy mbola niditra tao amin'ny tsena vaovao ireo mpivarotra raha ny fanazavan'izy ireo anisy tamin'izy ireo ihany koa no ananantona teny amin'ny kômiona Antananarivo renivohitra naka ny akaratra sy ny alahatra ny tsena ahafahan'izy ireo mivarotra miandry ny fandamina avy amin'ny tompona andraikitry ny kômiona izy ireo aorian'izay vao afaka miditra ao an-tsena raha ny fanazavana raha ny izao ny fanadiadiana natao tamin'ireo ampivarotra fandraisam-peo ny faly ajaniana ito voanahazy eto dia mbola tsonareo avao mety mbola miandry appel zao zay amin'izao hoe mbola miandry fandaminana dia vo antsy zay vao manao fandaminana ao ampiririka fa mbola ohatra mbola tsisy tafiditra aloha atseto mivarotra amoron-dalana zay zay teo ampiteo ampiririka teo akaikaiky ty any zay mivarotra akanjoba misy fandaminana rahana fotsiny dia le zay mivarotra le amoron-dalana ndrany any lasa tao fa tsisy vola loka nisy resensement tsaiko afaka ray volana lasa teo ngamany zay mety hoe zay ngamany mety hoe latsany any antsamolaraato fa tsisy mifandimboka zay ny afahafantaraka an'lizy aloha zay ny tenenny zareo nakakaratra fotsiny ity dia nametsaka numéro telefona fa miantso ny zareo rehefa makany amin'ilay tsena amin'izay nafantaraka an'lizy aloha ny abiantsena sony eo amin'ny metre carré eo zay ny nafantaraka aloha mbola tsy tafiditra mbola tsy nijia tao tsena zay mbola tsy mivarotra mbola tsy niditra ao amin'ilay tsena vaovao fa mbola fandaminana hoe ampanetsona aty aloha dia manao karta hidiranao anatin'ilay tsena mbola tsy voafaritra mazava ilay izy hoe oviana faritra amoron-dalana mety ihany aloha ilay izy fa faritra kiraro tsy mbola nitondra fanazavana momba ny fandaminana ny sy ny fanokafana ny tsena ny tompona andraikitra teo anivon'ny kômuna Antananarivo renivohitra noho izy antsika ny vaovao kosa ny toy ny raharaha famonoana ny valimbavaka teny amin'ny jabany ivato anjarany fitsarana ny mandray andraikitry amin'ny alalan'ny toy ny mpampanolalana raha sanatry ireo lehiben'ny rafitra iray izay tsy mety namoana ny ordre de poursuite hoy ny ministra ny fitsarana ny raharabany vato dia tsy mety mamoaka n'izay ordre de poursuite izay sia toy izao ny fanazavana entiny ministra ny fitsarana andriamatoa Johnny Chandria Mahefarivo ilana ihany antsika mamariage ny ordre de poursuite zany ange dia le alarana avy any amin'ireo hierarchie mba hamezana ataontsika hoe famelana fanenjehana ary zany dia takiny tompona andraikitra araky ny fitsarana ohatra hoe raha misy mpitsara nanao fahatosoana dia fantarina ny dingana misy azy ny toerana misy azy dia karazan'olona izy no afaka mameny le ordre de poursuite ty zay ny takiny lalàna zany ohatra zany ko ny miaramila misy ohatra n'zany ko hoe ordre de poursuite takiny ka ny fantaniana mipetraka hoe rehefa angatana ny ordre de poursuite dia indraindray tsy azo na hoe tsy mamesa natria dia iny dia dinika administratif ihany satria
ary judiciaire koa fa raha eo amin'ny lafin'ny filazana rehefa midénoncé kosa ny ministère public zany hoe ny procureur de la république ny fisin'ilay eloka dia voatery izy tsy maintsy mameo an'ilay ordre de poursuite atreto aloha zay mipetraky ny lalàna na izany na tsy zany ihany ko dia ny ministère public ny procureur de la république sy ireo tony mpanampy azy substitut zany a dia manana an'ilay atao hoe principe ny opportunité de poursuite izy ny tompony fanenjehana ka raha mihevitra izy araka ny fisainany sy ny fahendreny ka ampadiovana fa tsy tokony hoenjehana ilay olona dia mazava ho azy na misy ary ordre de poursuite dia mijanona ihany koa ny fanenjehana ka izay karazana kilindrina fahalalana pitsopitso zay lay hitaritako ny olona hahafantatra ny momba ny lalàna hitaritako ny olona hampiatra ny lalàna ao anatin'ny famendrehana mba tsy sy ny karazana hoe fifanakalozan-kevitra tsy tompona nyvokatry ny tsy fahalalàna ka dia alao hoe fa mbola ao anatiny tsika rehetrarehetra miezaka handeha amin'izany fiezahana hahafantatra ny pitsopitsoko ny lalàna izany momba ny raharaha adi-tanjy etsy an-tanandrano kosa izay misy ireo mitaky ny fialan'ny ministra dia anamaly ny ministry ny fitsarana androany fa toerana ifandimbiasana ny toeran'ny ministra rana toy izao tsy dia ilay nangambany manao resaka mikasika an'izany ny ministra dia asa mpanjakana misy fitomboany ary misy fiafarany rehefa tonga ny fotoana hoe miala ny ministra dia miala dia misy hafa indray misy olo eo e raha iverina fa ilainy zany angamba tsy dia ilaina ny mandeha mandrafitra fifanoherana na ady tsy miterabokat soa eto amin'ny tany sy mifanjakana ny hevitra ny terabary ary ny savolokoriana ke mety ilantona ary ny marina tena fisaka ary sarotra no mitady azy ka tsy ny filan'ny fialana na ny fipetrahan'ny ministra angamba ny zava-dehibe fa ny fiarahana mikaroka zavatra mahasoa ho amin'ny fampandrosoana ny firenena tany izy mifanjakana mankalaza ny 50 taonan'ny zorony moa ny fitsarana tapo na ny cour suprême tamin'nyity androany ity tsy fantatry ny olom-pirenena loatra ny fisian'izany fitsarana tampony izany tsy fantatr' olona ihany koa ny tena ndraikitra ity rafi-pitsarana ity sy ireo fitsarana telo ao aminy betsaka ny antony mahatonga izany io ny tsy fahafantaran'ny fitsarana ny atao hoe didim-pitsarana amin'ny teny frantsay na ireo rafitra telo ao aminy aza tsy misy mahafantatra loatra dia ny cour de cassation na ny tribonaly fandravana izany na ihany koa ny filankevy mpanjakana na ny conseil d'etat ary ny cour de compte fitsarana momba ny compte mpanjakana raha ntsika takzao ny fanazavan'ny ministry ny fitsarana makasika izay ohatrany manontany tena ihany ianareo manontany izany fanontaniana zany satria laha ndresaka ombenombeny eto amin'ny tany sy nyfanjakana ny ady ataontsika amin'ny kolikoly ary misy antony matoa ny filoham-pirenena nametraka an'io ho laharam-pamehana zany a ka nampidinina anatin'ny velo rano fahatelo ny kolikoly araka ny antsona ataoko teo a sy ny filazana teo matoa misy ny miresaka dia tega zany misy ny marary a ary matoa misy marary misy zany manao zavatra tsy mety eto am'tany sy fanjakana miara-manaiky an'izany tsika ary miara-miady amin'izany raha taonyity ka tsy misy zany dia tsy nataony filoham-pirenena laharam-pamehana ny aniady amin'io ka ny filazana hoe misy fisa tsy misy dia ohatra ny fanontaniana mipetraka amintsika fa ny olana tena olana dia ny tsy fahalalana ny fandehan'ny raharaha-pitsarana ka mahatonga ny olona ho voafitaka na mahatonga ny atikatra amin'ny fitsarana manararoatra na manao zavatra tsy mety ankehitriny moa dia efa miezaka miady amin'izany tsika mianakavy fisaka le marina ary izany kolokolo zany koa nge sarotra ny mitady hoe iza na aiza no iza ny nanao azy fa atreto aloha ny fahavononana dia nandeha any amin'izany ady atao amin'izany kolokolo izany mba hiverenany mba hiezahana farafaratsy ny manomboka ny famerenana ny fatokisan'ny olona amin'ny asa-pitsarana antso ihany koa ny nataoko teo tsy dia hiankina loatra amin'ny ataontsika hoe drafitra apetraka fitsoram-panjakana ny adina amin'izany fa miara-misala sy miara-miady amin'izany ny olona anisan'ny andaikitra ny olo tsotra sara-bandoaka volo amin'izany dia ny mahalala ny lalàna mifehy azy mahalala ny fombafomba ny lala ny fandehan'ny raharaha-pitsarana amin'ny ankapobeny ka nyzatra napetraka aty androany zay nytokanana teo dia anisan'izany ny fametrahana toerana hahafahan'ny olona miserasera manontany ary mijery ny amin'ny hoe aiza ho aiza ny raharaha-pitsarana zay nandranako inona ny voakany ary aiza ny mety ho fiafarany zay zany dia
fanampy napetraky ny tatompo supreme fa eny ministera misy amin'ny akapeny satria efa manomboka manao an'izany daoly ny toeram-pitsarana eto Madagasikara. Iaraiasa amin'ny fitsarana ny eo anivon'ny zandarimariam-pirenena amin'ny ady amin'ny kolikoly sy hoy kosa ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena tsy azo ekena ny fitsaram-bahoaka hoy ny fanazavana eto ny jeneraly Richard Ravalomanana. Aminay amin'ny zandarimeria aloha dia izao e aleo azavatsara mihitsy a zay zany a dia zay voalaza ny didim-pitsarana ihany zany ny voatery arahanay nandray mety misy fandikany iny hoe itya tsy legitime tsy mitsaradrariny a fa dia za moa nytorohevitra ataoko amin'ny olona foana hoe aleo a makany amin'ny fitsarana koa nareo a dia angatahanareo amin'ny fitsarana ny hoe mba amin'ny hoe an'le metimety aminareo eo mibetsaka koa amin'izao fanjakan'izao a ny sehatra ahafahana mitory ny kolokolo izy ianao any ambiany koa afaka mitory amin'ny kolokolo a misy koa ny doliansa ao amin'ny présidence de la république zany zay mahomby tokoa misy koa ny doliansa ty amin'ny gendarmerie a fa tsika aloha zany araka zaza tao tsy maintsy a zay voalaza n'la didim-pitsarana foana no arahana araka ny teniny ministre ny fitsarana teo na onona na onona ianao sao teo nyresaka fitsaram-bahoaka zay zany miezaka araka zay azo atao satria ny fitsaram-bahoaka iny any mahatonga azy a la resaka hoe tsy fahatokisana intsony ohatra to tena jiola dia nefana mivoaka ala izy dia miezaka araka zay azo atao zahay a eo aminay eo amin'ny polisy judiciaire zany na polisy io na gendarme le manao ankety a efa izahana misy ny ady amin'ny kolokolo ary raha ty aminay tena enjana be ny ady amin'ny kolokolo fantatrareo firy ny olona migadra ty aminay dia fitsarana indray a misy lefa hoe traitement en temps réel zany efa irahana miaraka mpitsara efa mba miena zany le resaka hoe mifandikatra be ny zavatra ny socio terrain sy ny ao amin'ny gendarme mpanao ankety a sy ny any amin'ny fitsarana rehefa aveo manao azy ny any amin'ny fonja indray koa zany a dia efa mifampiresaka tsara koa zay any amin'ny fonja koa amin'ny resaka hoe fafahan'ny gadra mivezivezy mandehandeha fotsiny zany dia reny koa tsy miteraka fitsaram-bahoaka ireny le fitsaram-bahoaka nge manimba hiendrika atsika eto Madagasikara ireny satria tsara ny olona hoe mbola sauvage tsika mbola tsy aminy nefa tsika efa miezaka misy an'izany hoe tanytandalana ny atao amin'ny gendarme repirina manokana zany dia zany koa ny mamasina ny fampalalam-baovaontsika tompoko lasy tompoko va fiankasitrana feno ianao izay nanaraka izany hatramin'ny farany ary manasanao ihany koa tsy hisaraka amin'ny radio Antsiva.